Miavaka ndraiky volonao ty e. Za aminjay efa dila doboka. Olo ampiangonana anao ke ino tsy aby voron-doha dobo be magnano tô. Sady izy ty fa le raha lany. Hafiriagna anao mangaly. Eo bôka tandrignesa hira man hira tsara I be mandeha. volonao Tsy ira volonao volaniko nahy fa aminao ny ndraiky sofanao. fa i raha Tandrignesa atao bôka raha hira. iasanao aloha. Ah, allô? Allô vadiko. Ah, fiadanana ny Tompo aminao ranabavy. Oh, fa ankilan'ny vadinao anao zegny ke Ah, ia. eo agnilantsika foagna ilay nahary na mandraigny na antoandro hariva. Anao karaha fa tsara nandalo za ty marafitsaho. Ah, ny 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 Tompo fa nilaza fa ho avy amin'ny ho avy toy ny mpangalatra ranabavy. Anao ka tsy mandalo aty nao niany mbô fiteky nintsika sérieux. Tegna mampalahelo, tegna mila fankaherezana anao ranabavy. Fa am-piangonana anao zao? Ia, za aky an-tragno ato fô. Ia, ambony terrain fisomantsika lasy. Eh eh eh, eny ary fa ho avy za ranabavy. Je t'aime chérie. Ah, ny anaran'ilay Nahary. Amen. Misy mafy foana problème mahazo olo ranabavy ilay mpiangonana koa. Ke zegny izy madamo e, za tsy maintsy andeha l'église agny fô. Hainao problème zegny ke ranabavy aky mila fankaherezana. Andeha am-piangonana anao ke? Ia, andeha am-piangonana. Sûr anao fa andeha am-piangonana? Ho agny za. Lala marina. Andeha am-piangonana? Ah, andeha am-piangonana, za mila fankaherezana. Tsisy raha digna anao ke andeha agny? Ah, za tsisy raha digna. Tsisy raha digna? Hmm, ary eo amezira amezirana bavinao am-piangonana anandre agny. Azafady vadiko e. Tegna azafady azafady tsy kiniako. Anao io tegna le tsisy raha manjary raha ataonao. Olo am-piangonana raha nabazinao viavy vadinao agny ataonao raha nabazinao zay. Anao io tsisy raha manjary raha ataonao io. Azafady.